Namoaka titre io taninay sy tranonay narodana io tompoko. Malahelo zahay ka ny fanirianay sy ny hetahetam-ponay eto eto anatrehanareo fitondrana mba niverenanay tompoko ô. Tsy manan-kaleha izahay fa eo no nametrahan'ny ray aman-dreninay anay. Tsy manan-kombana, tsy manam-bola hividianana tany hanaovana trano a, dia izao nefa ny anaovany anay dia malahelo tokoa izahay. Ity mamanay ity izao a, hafandray 90 taona latsaka kely izao izy ity, mbola vao vita mariazy 20 taona izy mipetraka teo amin'io toerana io a, ny zanany izao a, ny zafikelin'ity ramatoa be ity amin'izao efa 60 izy mipetraka teo amin'io toerana io, dia gaga izany izay tompoko amin'izao a, lazain'ny filatex hoe an'azy ilay tany. Tonga nisolo ny filoham-pirenena dia nijaly izahay. Mijaly izahay satria tena tena lasa rodana ny tranonay nefa ny tranonay tena malahelo ny fonay satria hatramin'izay izay tsy tsy nirodana ny tranonay. Mapar zao no tonga eto amin'izao fotoana izao. Amin'ny président Rajoelina no tonga eto a. Mampahery anay. F'aiza ianao zao amin'izao fitondrana. Zao zany ny hafatra avy any filoha Rajoelina. Hisy fanomezana omen'ny président Andry Rajoelina anareo rehetra rehetra. Zao an, zay dia hiady. Nanovana tolona 2009 dia noho ny fanotofana tany fivarotana tany tamin'ny sinoa, karana sy ny sisa ka iray iny tsika tsy misy hanaiky an'izany fa asiana ho asiantsika trano fialofana avy any amin'ny filoha Andry Rajoelina aloha eo amin'ilay trano nazera.